Kingam-panahy nampitondrany lohateny hoe Zodiac. Ny Zodiac dia lakana afaka hoentina manao mission. Izy ity koa dia fandaharana ao anatin'ny navigation et franchissement. Misy karazany izy ireo toy ny trois valves avec bouchon. Ary rehefa mitondra azy tsara mba mila asiana commandement. Ny Zodiac dia ahitana sifflet de gonflage. Izy koa rehefa mandeha dia tsy maintsy arahana démarrage. Ka indraindray rehefa tena hoe sendra tratran'ny blocage, mila verifiena ihany koa aloha fa sao dia lany charge. Ny moteur Zodiac à mariner dia manome 10 chevaux avec bras court et couvercle. Noris no anaran'ilay misy carburant. Ahitana ny poire koa ny amin'izany sy ny tuyau d'alimentation. Ny iray litatra d'essence ao anatin'ny composition tsy maintsy asiana menaka eo amin'ny 4%. Marihina eto anefa fa izany dia moteur à deux temps. Ary tsy mandehandeha fahatany izy ity raha tsy hisy koa ny carburant. Ny filazan'ny sisiny havia amin'ny zodiac dia hoe bâbord. Nefa kosa raha ny sisiny ankavanana dia hoe tribord. Fa tsy haiko aloha ianareo raha ho d'accord? Satria dia lesona ara-dalàna no omeko eto fa tsy hoe tirage au sort. Ny fitaovana miara-miasa aminy, ahitantsika corde d'amarrage. Ireo dia mizotra amin'ny andaniny na aiza isika no handeha hanala azy. Tsy hadinoina ny protection moteur sy ireo bouteilles à plonger avec exprimé en air. Ka ny mite amin'ny air no manome barre. Entre parenthèses 200 ka tsy mifidy zodiac indray ny amin'iny na miaraka amin'ny pagaie io na moteur à quatre temps. Fa ny zodiac pneumatique 18 santimetatra milentika any anaty rano raha feno. Io akory tsy atao mampipatitaka satria efa fantatra sy efa heno. Ny ECOP, io indray dia fidinana arakaraky ny zodiaka ihany io sy tsy mila atao mampanahirana. Ahitana éléments maromaro koa ny corde à filet, toy ny ireo gilet largable sy ireo bouillet. Ny tady filet tsy mila latsaka ny 60 mètres satria mety afaka hanavotana ny tsy mahay rano sy ireo efa reraka. Maro ny zavatra hita sy mbola tsy voatanisa, toy ny ireo bouteilles ventrales ary ny cordales sy ny sisa sy ny sisa. Misy ireo filis à zodiac izay atao hoe pales. Izy ireo anisan'ny ilaina sy miasa andro aman'alina. Ao ny pale avec blanc et pale avec goupille. Koa aleo faranana amin'izay fa tsy ho tapitra mihitsy ity lesona ity e. Ka ny tena hamaranana azy? Mazotoa isika mba mandeha amin'ny zodiac. Sady misy maro ny fitaovana ao anatiny ary efa hain'ny mpitondra avokoa izany nefa tena tsy ambanin-javatra koa ny homarage zodiac. Nosoratany izaho Patrick na hoe Kinga Black.